Antsika hikoragna resaka premier ministre Christian Ntsay, soit disant izy boaka Diego boaka, boaka Diego, or que maro olo boaka Antananarivo ao mivolagna aminakahy fa ah tsy la faute-nay izy koa fa tsy mandeha nareo boaka Diego ao fôtony boaka aminareo any boaka premier ministre io, izy tsy tian'olo Antananarivo fa iza kosa ny mamono antsika boaka Diego ao, izy mamono antsika hein mais il est pas chargé, papa il est en train de charger, vas-y après, izy problème-tsika boaka Diego ao monsieur le premier ministre Christian Ntsay, magnagaja maire izy tompiny zo fotony izy ampiasainy Mamy Ravatomanga nareo zegny izy tsisy raha vitanao a Diego ao depuis plus de 15 ans de service volagninareo aminakahy edy ino raha vitany premier ministre Christian Ntsay ao a Diego ao izy amy service ny Mamy Ravatomanga izy koa marigny affaire ny maire io affaire maloto fa ela izy nitsakaraindreo natoa izy ambelandreo ao misy antony politika ambadiky raha jiaby io camarade maro camarade magistrat boaka Antananarivo nivolagna taminakahy maire Monsieur le maire nareo io olo madio nitsaragna izy t'Antananarivo tsisy raha tokony ampigadra izy fa olo ambadika affaire ny monsieur le maire io volagniny premier ministre Ntsay Christian izy mampiady atsika a Diego ao zavanareo secret ny raha lany mitana secret ny potiky secret ny Potiky secret-ny, ino raha vitany premier ministre, tsisy raha vitany. Zava paoma vavy, tsisy raha vitany, volagninareo aminakahy raha raiky fo vitany premier ministre am faritsitsika ao, raha raiky fo, ah, avy izy mandeha mikapokapoko, ah, projet mpanjakana, projet padev, zavanareo agnatin'ny internet, ino dikany padev ndraiky piky. Ah. Donc, raha reko fivolaniko amin'ny monsieur le premier ministre, hitanao Diego mangigny. Fôtony Diego, olon'i Diego magnaja olo. Fa anao ndraiky tsy magnaja zay bôka Diego. Izy koa tianao hiretry Diego io, tohiza fo asa maloto ataonao io. Fotony tsy tianao mahita Diego mangigny, tsy magnano manifestation rô, mangigny tsara. Tohiza atsa asa ratsy ataonao io premier ministre fotony anao anao mampiady, anao mampiady zay baka Diego ao baka. A anao anao lehibeny fa anao ndraiky mampiady. Imagine zio Anao misy vady aman-dranaka, imagine ampijaliagna karaha io vady aman-dranaka anao. Anao tsy maintsy hitsangana fô. Anao misy ray aman-dreny, imagine ray aman-dreninao atao karaha ataonao monsieur monsieur le maire io. Ah, anao tsy mangaja tribunal ne, décision tribunal ne tsy hajainao. Jusqu'anao magnano signature en blanc. Asanao, anao tompony gouvernement, anao tompony gouvernement. Tokony anao voalohany mitsangana mivolagna fa ok monsieur le maire ty madio asanazy ampody anao ndraiky ambadika ao mi-empecher izy miasa. Zava raha voa mpiasan'ny la mairie izy io. Ino raha vitany Tsina Edmond en tant que PDS? Ino raha vitany Tsina Edmond en tant que PDS ao amy a Diego ao? Raha haiko aminao volaniko zegny, mora ampodiana monsieur le maire manohy asanazy. Anao tsy magnaja zay boka Diego, zay fa nivolagna taminao laninay. à plus de 67 pour cent monsieur le maire ny Diego. Dikazay zay zay ndre zay madiniky fo zay pi comment ça mivote tsy hajainao. Karakory zay andeha hagnaja anao? Zay volagno, za tsy tia magnasasa olo volaniko zegny fa raha ataonao ny premier ministre fa trop, tegna fa trop. Anao service de Mamy Ravatomanga, zay aty amizay diadiavinao. Volagna raha raiky fo ino raha vitanao volaniko zegny ao am faritra Antsiranana io. Paoma vavy tsy vitanao, mitabe tsy vitanao, secret ny potinao. Ino atiavako monsieur le maire volaniko aminareo zegny? Tam secret-ny tsy nahazo karama monsieur le maire magnamia salle gratuitement izy a mikoragna olo jiaby teo za nahita projet ny monsieur le maire a resaka secret-ny io edy resaka secret-ny io edy misy projet resaka terrain-drakaka misy projet maro feky projet ny monsieur le maire zava izy io edy mipotinao anao koa tsy tia raha manjary anao tsy tia tsy tia raha manjary jusqu'à fiadivanao miaraka amin'ny président mbola hainay fô fôtony même président io fa empaka izy amin'ny asa maloto ataonao miaraka Mamy Ravatomanga zegny anareo niady ta Toamasina a zegny sasany mivolagna anao ndraiky Mamy Ravatomanga fo fa mangigny reo resaka président fôtony anareo afaran'ny asa maloto anao ty andafo patrimoine ny Diego jiaby tsy andafo amianao bojo Ity narcotrafiquant Mamy Ravatomanga ty. K'aza mélangena. Lui c'est un homme d'affaires pourri. Zay amizay diadiavinao niany premier ministre anao miaraka Lydia. Fotony Lydia anao agny mandeha misefisefy agny amy madame président agny mandeha misefisefy agny. Raha jiaby zay koa ne nefa zay fo mangigny Diego olo mangigny fa izy koa retinao motra Diego ao anao responsable raha jiaby ao donc adien zay baka Diego adien maire anay oh tsisy raha mandeha olo jiaby mikeky zato fa ty fa ty hamono olo fo volaniko non ambilà fo antreny Anao tokony mivolagna bon ah tian'olo Diego ity e, anao tokony mitambitamby monsieur le maire, anao tokony mitambitamby izy ne, anao tokony miaraka miasa aminazy, anao soit disant baka Diego, anao ndraiky mamono zay baka Diego, ino asa vitanao ao, volagna aminakahy boka ino, zay mahita fa ino asa vitany monsieur le premier ministre ty, volagna aminakahy. Depuis hier izy fa teo. Diego ndraiky mahay maty fo nazony. Zegny za mikoragna amin'olo baka Antananarivo reo vola ha premier ministre koa ny baka aminareo agny e. Za amizay mandiniky marigny donc tsisy raha vita amin'ny premier ministre ty ne eto. Mankadala zay fo izy. Ha! Ty ministre décentralisation nagnano bazary teto, nagnano bazary. Non, za va bazary zio, oh, monsieur le maire tsy aboakanao akia, za bazary. Izy koa izy nagnano asa maloto marigny, tsisy andro tsy nahitanareo izy. Zio avao anao ravoravo ha, anao miamby, or que décision tribunal fa nandeha e. Requête fa loso mbola napetraka anao fo PDS ty. Vahoaka tsy mila PDS zegny. Natoa reo nandeha nifidy, natoa nambelanareo izy nitandatsaka monsieur le maire, dikan'zegny izy mbola nadio. Aiko izy io koa tsy nahazo, tsy jirenao zo. Tsy jirenao. Izy koa resy monsieur le maire tsy jirenao. Fotony izy nahazo tian'ny vahoaka izy, atao hiagninao amizay izy. Fa Lydia misy affaire maloto igny, izy ambelanao mandeha zay tany zay tany andehanany. Non mais franchement il faut arrêter. Zay amizay diadiavinao, zay vonivonianao, io tsisy raha manjary. Monsieur le maire zay firy projet nazy? Zava izy io éliminer aminao projet nazy. Même olo boaka Nîmes aty ni arrêté hely. Tu vois? Fôtony reo tsy agnamia olo hafa izy koa tsy monsieur le maire io. Io vola atokisandreo. Zay ny maha za sérieux. Olo miasa tsara igny ndraiky iagninareo. Anareo miasa maloto ndraiky volamena agnatin'ny coffre fort nao nivadiky vy anao mbola eo fô. Raha eo koa aminao volaniko zay aboahanao monsieur le maire anay. Annulenao raha nataonao jiaby io. Zay tsy mila PDS zegny. Anao tsy magnaja tribunal nay, anao tsy magnaja avocat nay, anao tsisy olo hajainao kony. Anao mitorogna anao chef de gouvernement, io ambaranao ma eternel pouvoir io monsieur le premier ministre, io tsy eternel. Basy eky, basy eky fidiadiavanao zay. Empaka zay, olo jiaby fa marary. Raha eko aminao, mipodiana anao amy decision nao, fôtony anao anie nagnano signature io, anao nagnano signature, izy koa boka magnano signature e, alefa koa boka decision ny tribunal fa ah requête, misy requête agny non, tsy alefanao igny direct anao mivôlagna ah apetrako PDS aligny amizay nareo magnano raha io, izy koa boka raha mazava raha nataonao, volagninao en public, asitrisitriky, aia aia premier prefet zio, aia gouverneur zio, io fo boka olonao ao. Non franchement tegna tegna vonian'ny premier ministre ndraiky rahalahiny Diego ao, tegna voniandreo fôtony am azon'i Mamy Ravatomanga. Tegna ny éliminer ny volako aminareo zegny, ennemi public numéro un Diego ao, tsisy olo hafa izy koa tsy premier ministre io. Mamitika atsika izy, mamitika marigny. Fotony le 15 ans volaniko aminareo zay, ino raha vita am premier ministre io? Anareo na regny fa premier ministre niady resaka secret-ny, resaka décentralisation, resaka aéroport international, non, tsisy raha vitany. Magnegna olo mahavita am tanànantsika ndraiky, ino raha vitany boka igny? Ino raha vitany? Anao karaha manam-pahaizana, firy diplôme-nao? Ha? Non, non, mais justement boka, zegny amizay raha vozoky mon frère. Tsô hihetsiky Diego, hainareo izy koa Diego zay mihetsiky, adala e. Za fa mivolagna aminareo zegny, adala. Izy amizay ino raha de ataony? Izy milefa agny amizay boka. Atsika amizay ampiadivinao. Atsika koa mifampiadiviny izy io e. Fôtony misy pour monsieur le maire, misy contre monsieur le maire agnatin'ny la mairie ao. Fa ampiadiviny olo ao. Bonjour tout le monde. Non, ampiadivina atsika anie. Izy amizay miala bala izy. Izy fo la faute raha jiaby mandala Diego izy la faute. Ya fa tsô tsô volaniko vadiko Rwanda bôka mifamono faty amizay tsika ô fa zegny bôka raha ataondreo ô ampiasan'ny la mairie firy mikaiky za. Ha volagna koa monsieur le maire mipody za volagno za tsy mahavita part mivolagna zegny volagno tsisy raha vitako fôtony premier ministre Ntsay Christian izy tokony magnamia décision basy eky izy ty a ampidiana monsieur le maire anao mahavita mikoragna anao amizay mahavita mikoragna monsieur le maire bon tianao tianaka tianao karaha Poutine karaha soit diplomate meka aza mitorogno force nao Diego potianao zay ampiadivinao anao tsy mirespecte ny la voix ny olo baka Diego 67 pourcent zay tsy tsara 10 pourcent tsara 20 pourcent Tsy tokony nambelinareo izy nitandatsika izy koa fa zay mboka fotony anareo hitorogna ah zay angalatra vato zay aty izy tsy azon'ny monsieur le maire non faux mbola nahazo ny fo décision finale mbola nahazo ny fo hitanao igny amizay Io amizay nampidirinao comment ça corruption nao io. Anareo boka fa miaigna amy corruption. Raha eko aminao fo. Ha aboahanao monsieur le maire anay volaniko, tsao hivadiky raha hafa izy ty volaniko zegny, tsao hivadiky raha hafa, aboahanao tsara beky monsieur le maire anay, za vao ao fa misy tag olo magnano tag reo fa tsy mila, ifafanareo amizay tag n'olo aby io. Raha haiko aminao volaniko zegny, aboaha tsara monsieur le maire, ambilà izy mitohy asanazy, anareo koa fa tsy hagnano, ino budget namezanareo zay atao. Baka am gouvernement ino budget namezanareo zay? Ino amizay compte ny la commune depuis que monsieur le maire atao jusqu'à Pac navy tao ni verifier Bianco ni verifier nahazo certificat de transparence bonne conduite la commune azovy commune nahazo raha karaha zegny zalah? Anao monsieur le premier ministre azafady fa raha ataonao fa fa trop volaniko zegny tegna fa trop raha ataonao zay tsy agneky io io tsisy olo agneky io franchement meme reo boaka Antananarivo volagna aminay ha monsieur le maire anareo za miasa e miasa zala monsieur le maire anareo e la ville ny Diego zala tsara e jusqu'à magistrat volaniko aminareo zegny nikaiky za Volagnindreo volagna fa premier ministre ambadiky zo miaraka Mamy Ravatomanga volagnindreo miaraka Lydia magnamia pression olo baka Antananarivo volagny zay koa nazy maire karaha maire an'i Diego volagny zay nandroso zay Antananarivo imaginez vous zegny boka ty amizay premier ministre izy magnambanimbany zay de adiaviny zay. Justement boka raha jiaby tokony vita za volaniko aminao nikoragna tany za jusque 2023 za ta Madagascar tsao mivolagna fa ah non za mikoragna monsieur le maire firy projet ny monsieur le maire za mikoragna amin'olo boka Nîmes aty agnampy za mikoragna amin'olo boka la Réunion ty agnampy monsieur izy koa tsy monsieur le maire ireo tsy agnampy Zay ny tegna mampa degré za. Izy koa tsy monsieur le maire fotiny olo atokisandreo Jean Luc Djavolijara io. Ty amizay andeha andafo patrimoine andeha agnamia Mamy Ravatomanga premier ministre ty. Zay ny tegna mampa degré za am video ty. A! Za mikoragna amin'olo, a zay tsy agnamia izy koa tsy Jean Luc Djavolijara volagnindreo, izy koa tsy Jean Luc Djavolijara zay tsy agnamia, hainay izy olo madio, jusque za nandeha nizaha directeur ny posiposy io, izy nivolagna i tsy idiran'ny maire zegny resaka histoire amy borne fontaine, tsisy ô! Décision ny Tananarivo fa hita, décision ny Tananarivo mivolagna fa non monsieur le maire tsisy raha idiranao agnatin'ny raha zegny fa premier ministre anareo io olo boaka aminareo mamono anareo volagniny. Zay ne volaniko, etat federal io amaiza zay, au moins zay misy monsieur le maire anay izy mi regler problème nay jiaby ao, fa tsy anao tsy tia zay andeha hamono zay eto premier ministre Ntsay Christian. Taloha tsika nikoragna tsara beky, anao tia hagnano développement Diego, ino jusqu'à niany ino raha vitanao, dis moi juste un truc vitanao ao aby Diego ao. Za mikoragna eto à la Réunion, za mikoragna Nîmes, za mikoragna Montpellier, za mivolagna amindreo ha non volagnindreo, zay zay tsy hidiko ao, fotony raha ataonareo ao Diego maloto, raha ataon'ny premier ministre anareo maloto. Zegny tsisy olo agneky izy koa tsy apetsaka etat federal io, io tsisy olo agneky eky. Ny any sasy magnasaritia Marc Ravalomanana reo mikoragna miaraka amin'ny comment dire ça Mamy Ravatomanga fôtony tsy tiandreo apetsaka etat federal, etat federal io koa mipetsaka bôka atsika mahazo olo karaha monsieur le maire Jean Luc Djavolijara io volaniko aminareo Diego tsisy tsaratsara an'i Diego tsisy tsaratsara an'i Diego tsy adala vazaha Nagnapetsaka base militaire ta Diego tao, tsy adala, point stratégique jiaby ta Diego tao, niany nipotehandreo raha jiaby, oui le club 48 jiaby igny nipotehandreo, zay tsy agneky io volaniko aminareo zay, zay zio mbola mangigny, zay zio ne mbola mangigny, fa haiko Diego zay zalahy izy koa mpitsef nareo, misy raha marary e. Misy raha marary volaniko zegny premier ministre a, raha raiky fo volaniko aminao. Za boka tsy tia magnano menace volaniko. Aboahanao monsieur le maire anay volaniko zegny. Niany sujet nakà niany ninao fô. A! Fôtony camarade miasa am tribunal, des magistrats amis nivolagna tsisy affaire maloto nataony monsieur le maire Jean Luc Djavojozara, premier ministre anao ambadiky raha jiaby ao. Donc non, zay tsy agneky, zay tsy agneky. Ah, même anao vazaha, même anao zo fa eo tsisy olo magneky eky premier ministre, ino ulti ultimatum io, anao mitom- anao boka mitôrogno, anao tompony gouvernement, anao mitôrogno ma- mandika lalàgna, depassenao procureur jiaby, magistrat jiaby depassenao, anao mitôrogno anao tompony gouvernement. Gouvernement nao Depuis 15 ans izy tsy manjary io tamin'ny hery nareo fa mangalatra ya eto avy koa Andry Rajoely fa izy ataonao donc zay basy eky zay kaza diadiavinao anao tokony hi sauver zay anao ndraiky mamono zay voilà donc C'est un ultimatum volaniko zegny, aboahanao monsieur le maire anay, ambilà izy mitohy asanazy, na toa madiniky Diego, na toa izy tsy agninao io misy antony, hainao fa izy madio, hainao fa affaire anazy tsy maloto fa ni inventenao. Ha! Non non tegna là franchement ça m'a ça m'a touché zay nivolaniko za tsy tsy hagnano vidéo fa niany rô bôka Antananarivo mikeky za rô bôka Antananarivo zay nalefako nitohy raha jiaby magistrat nivolagna rô namagna magistrat aby io nivolagna a non non volagnindreo maire nareo zalah tu vois même bôka Antananarivo nivolagna zay koa nahazo maire karaha Jean Luc Djavojozara nandroso Tananarivo volagnindreo. A. Anima ty olo tokony hagnampy atsika tsy hagnampy tant que monsieur le maire tsy eo. Depuis le 27 janvier 2025 tokony en place équipe monsieur le maire tokony reo miasa fa tsy PDS PDS tsisy raha vitanao ndray karaha mane la mairie fo tsy voaefany. Donc ampodiananao izy. Tegna ampodiana. Ha oui. Secret ny vonen'ny rahalahinao. Or que nahita, za volaniko aminareo nikoragna tamin'i monsieur le maire. Tsy ambelanareo entreprise extérieure. Ya, andeha agnabiagna zo. Fôtony ambelany Mamy Ravatomanga fôtony ah atao karaha Maurice. Sambo jiaby tokony mandeha amin'ny secret Losaia à Maurice. Azonareo zegny? Fôtony izy koa manjary izy à Diego tsy andeha Maurice eky bôka olo. Sambo espagnol jiaby mandeha manao entretien jiaby tsy raha mandeha à Maurice eky mandeha à Diego. Zegny tsy tiandreo. Izy koa mampitsiky vola ze volao etat federal le seule solution Madagascar koa tianareo handroso mila miady etat federal tsy adala iry Monja John tsy adala iry Kotity ny etat zo depuis depuis ze olo mivolagna aminareo fa non diviser etat federal non io tsy midivise au contraire Eo etat central izy izy midivise eo. Atsika diadiavindreo. Tegna voadiadia franchement ah. Zay neloko za. Namako nikeky za iny volaniko ah za tsy za tsy maintsy hagnano vidéo volaniko. Sérieux volaniko. Ya volagniny. Non raha jiaby volagnindreo i premier ministre ndraiky Lydia ndraiky gouverneur io magnano raha jiaby io. Magnano asa maloto jiaby io. Magnano asa maloto. Sur le compte de Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga zegny zavanareo agnarana sur internet volaniko aminareo. Izy koa olo nadio zo tsy karaha zegny. A Maurice izy misy affaire. Tany France izy nisy affaire fa tsy nalefandreo dossier nazy jiaby. Ah. Ke niany izy ambadiky raha io agnatin'ny gouvernement. Ino asanazy agnatin'ny gouvernement? Mizaha raha mety angalarigny. Izy izy ka misy raha idiram-bola izy tsy maintsy ao fô. Izy ka misy raha idiram-vola Mamy Ravatomanga tsy maintsy ambadika ao. Donc non, zay tsy magneky monsieur le premier ministre, la balle est dans ton camp, la balle est dans ton camp, aboahanao monsieur le maire anay volaniko. La balle est dans ton camp. Fôtony Zio fa hainay fa anao ambadiky, anao ambadiky, anao nagnano signature, nagnapetraka PDS io, or que tribunal fa nivolagna taminao non. Tribunal nivolagna taminao non, na mbola nataonao fô. Raha io amizay nataonareo andrahaligny, anareo nagnapetraka PDS tao, anao tsy nivolagna, nambelanao Préfet nandeha nivolagna, azovy zio mangigny, tsy monsieur le préfet? Ya, mangigny reo jiaby zio, anao amizay agny tranquille, izy ka anao avy à Diego mila magnano asa maloto, anao avy Diego on sait que deux trois jours après misy raha vaky à Diego ao, nao boka olo mandoto, nao olo mandoto volaniko zegny, donc ambilanao monsieur le maire anay Agnamboatra aéroport nay, agnamboatra forage nay, projet nazy jiaby depuis 2020 2022 nivolagniny ambilanao ankifany, ambilanao ankifany. Ambilà zay mitsara monsieur le maire anay, na toa izy nampodinay volaniko zegny am place nazy mbola tianay izy. Anao boka olo tsy nagnano élection, anao tsy nagnano élection, anao olo nomegna. Azonao zegny? Anao zio koa nagnano élection, anao zéro a Diego ao. Ao tsisy olo tia anao zegny à part olo misolelaka aminao io. Ao tsisy olo tia anao. Olo misolelaka anao fo tia anao. Ya, misy kisasy ny NC Christian. Misy kisasy volaniko aminareo. Io volaniko magi quatre magistrats volaniko aminareo zay mikeky za. Zegny nataoko video naka ty spécial NC Christian. Tsy tokony napetrany PDS io. Or que Tina Edmond camarade volaniko zegny fa izy tsy mahavita asa nataony monsieur le maire Jean Luc Djavolijara tsy vitany. Diego zay zala manginy fa izy koa mihetsiky la faute nao ambadika ao premier ministre la faute nao de toute façon izy koa misy raha voa monsieur le maire anay la faute nao ah anao responsable ataovy agnatin'ny lohanao zio fa anao responsable raha voa Diego jiaby ao Anao responsable na toa Diego tsy mi avance. Meme reo Tananarivo volaniko aminareo zegny mivolagna aminakahy zay koa nazy maire karaha maire Jean Luc Djavolijara zay efa nandroso volagnindreo. Zegny itakenay etat federal. Fôtony maire anay magnano ambilahy izy magnano anao ambadika affaire anareo roe ny Lydia. Donc ampodiananao monsieur le maire anay miasa, izy koa misy raha voa monsieur le maire anay, anao responsable. Depuis qu'anao premier ministre, nipotehanao Diego nay, magnamboatra maire anay, anao ndraiky magnapotika izy. Reo nagnavita terrain agny, terrain football, mitabenay zava, ni avance izy. Reo nahavita téléphérique agny, pont Mahavavinay, vitanao? A! Reo magnabe entreprise agny, zava secret-nay, nivonianao? Sur le compte de Mamy Ravatomanga. Zio, monsieur le maire tsy agneky, anao agnamia patrimoine-n'i Diego, Zegny nampidirinao affaire io. Zay volaniko aminareo, za tsy mivolavolagna raha ko tsy volagny misy preuve tsara be kiny za a! Za tsy mivolavolagna. Oui mon frère Richard, toute façon on va se on va se parler, t'inquiète pas. Oui, fa maromaro zay vognony koa baka, fa vognony zay, fôtony tsy olo araiky karaha ty andeha hamono antsika, tsy olo araiky andeha hampiady antsika, ninazy mandeha tsara la vie nazy, touché boka membre de sa famille, zavanareo izy koa tsy tsy hetsika izy, décision ny tribunal tipany, izy iny karaha tompony tribunal. Asanao en tant que premier ministre, chef de gouvernement fa tsy mandika lalàgna. Non non franchement ny any ny azafady fa zay volaniko, za magnaja olo volaniko zegny, nanao tsisy asa tsisy asa, natoa zay magnaja anao hajaiko koa zay premier ministre. Adjay koa zay. Namagna misy projet jiaby que ce soit la Réunion, que ce soit en France. Volagnindreo tsy amezanay le projet tant que izy koa mbola tsy monsieur le maire Jean Luc Djavojozara fôtony izy zaraiky olo atokisanay. Fôtony empaka rô am corruption mandalo ao à Madagascar. Olo te hagnampy tsy hagnampy. Misy association aby a, misy association te hagname raha. Zay volako j'ai 50 ans c'est bon, za fa nahita, je crève demain c'est pas grave zegny volako. Je sais mon frère, je sais Aleka, je sais, haiko za tsy zaza raiky, haiko olo ambany, natoa za mivolagna volaniko zay, za tsy zaza raiky, za accompagné. Natoa za mikoragna aminareo zegny, natoa ahaizako ka la loi karaha ty misy olo mivolagna aminakahy agny, olo baka Antananarivo, olo maro maventy mivolagna taminakahy, matoa olo mizaha video nakahy, za mi-respecter olo, fa monsieur premier ministre tsy mi-respecter la voix du peuple de Diego, tsy ni-respecter-ny. Donc raha haiko aminao tout tout peut se reconstruire raha haiko aminao aboahanao monsieur le maire anay annuler tout raha nataonareo jiaby aminazy ambilà izy manohy asanazy anao continuer nao ton chemin anao mi-continuer chemin nao ambilanao la réunion te hagnampy izy zio ni bloquer la réunion fagnampiagna azonareo zegny Nim ni bloquer nim a dikan'izay projet ny monsieur le maire jiaby tsy andeha la preuve volaniko aminareo nampidiviny mpiasan'ny la mairie ao ampidivinareo zay entre frère et sœur même zay miady Donc franchement zegny video naka niany un peu enervé fôtony nouvelle naka maraindraigny igny reo fa nivolagna taminaka non Joachim non monsieur le maire anareo madio tsara transparence tsara que ce soit vers la Pac ou Bianco volagnindreo tsisy affaire idirany monsieur le maire le problème monsieur le maire nareo madio loatra Trop transparent raha ataony, madio loatra izy, olo tia hagnano kolikoly tsy mahavita magnano kolikoly amizay, zegny tsy atiavandreo izy, ah ary za fa nikoragna volagno fa haiko, haiko position nazy, zegny fo atiavako izy. Ary za tsy hirika anazy fo eky. Fotony za boka za tsisy olo magnirika za. Za maregny olo mikeky, olo mikeky ah zay te hagnano grève non ambesa antseniko volagniko, eh za fo mivolagna amindreo, ah zay te hamono non volagniko tsy igny, tsy igny solution, tsy igny solution, atsika mitsangana atsika jiaby mitsangana igny solution. Iny solution fa za tsy tsy hagnano politique de nataony Hentze Christian diviser pour mieux régner mais ampiadiviny olo jiaby eo amizay izy libre tranquille vonena entreprise nay vonena raha jiaby Diego tsisy raha tsy vonenao efa hitan'ny masonareo baka e fa hitan'ny masonareo anie bazary zao mandeha vita paoma vavy Tsisy raha vitany. Depuis 15 ans izy premier ministre. Ino raha vitany? Ah. Affaire maloto ndraiky maro vitany e. Affaire maloto. Natoa izy midriky miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga fa haintsika volaniko tsy inventeko zegny tapenareo tapenareo sur internet Mamy Ravatomanga homme d'affaires misy raha misy raha fo misy raha fo izy tsy madio izy koa olo nadio izy volaniko aminareo zegny tsy karaha zegny tapenareo agnarana anaka tapenareo Mamy Ravatomanga même tapenareo Sarkozy hitanareo fo izy koa misy affaire maloto misy affaire maloto izy mais izy magnamia vola Ao mpiasan'ny tribunal ao koa a! Tsy hajainao avocat-nay, tsy hajainao tribunal-nay, donc mialà aminay izy koa anao tsy tia zay, izy koa nareo tsy tia zay mialà aminay, ambilanareo zay mitondra tanànanay, olo tadiavinay, ny olo nifidianay ambilanareo, haiko fifidianana io truqué efa ela, anareo tagny boaka tanamitarigna tagny, nifonianareo camion. Raha jiaby zegny hainay, nifonianareo camion olo tsy mivote fo eky, nalefanareo nifidy, nareo baka Tanamitarigna agny, a raha Diego fo boka haiko. Olo fo mikaiky za partout, Sambava, Antalaha, Tuléar, olo jiaby mikaiky za. Ah! Donc ambilanareo monsieur le maire anay miasa avant c'est un ultimatum volaniko zegny avant que olo jiaby hihetsika Diego ao eo amizay la faute nareo. Nivolagna za zegny e! Za zay koa mivolagna volaniko zegny. Natoa za mivolagna misy antony. Ary za tsy hagnirika rô mamono olo ma za tsy magnirika zegny volagno. Ary za tsy matana rô. Voilà donc monsieur le premier ministre la balle est dans ton camp karaha nataon'i Trump nikoragna tamin'i Poutine la balle est dans ton camp. Soit anao ambelanao miasa olonay tranquille samby olo mandeha magnano coin izy mampano mampandroso tanànanay tsisy olo miady sa anao koa tia ady allo continuer continuer je te dis le pouvoir n'est pas éternel merci merci anareo jiaby merci mbola tsara ndre tsy hitako bon fa elaela tsika teo donc voilà premier ministre.